Manahoana daholo ry vahoaka Malagasy? Minisitry ny raharaham-bahiny sy ny totosera no hanao fanambarana aminareo izao. Fa ajanona tsy azo atao intsony ny mitondra bagage à main misy ireny valizy misy kodiarana ireny. Avy nangataka izahay a, izahay a, izahay nangataka lalàna, dia nivoaka ny lalàna, dia hoy ianareo hoe iza re no alaina, no alaina, no alaina. Ny didinareo a dia efa mipetraka, efa mipetraka mandrakizay. Eto amason'ireto mpanao gazety maro ireto miaraka amin'ny micro, dia tsy azo atao intsony ny mitondra valizy misy pneu, izany hoe valizy ilay atosika grrrr grrrr, fa manjary tsy tany volamena, tsy tany safira, tsy tany harena an-kibon'ny tany amin'ireny valizy entinareo ireny. Manomboka androany dia ambaranay etoana, tsy azo atao intsony ny mihodinkodina amin'ny seza birao ohatr'izao fa manjary mampianatra ny olona hanodinkodina vola fokontany, hanodinkodina ny volam-panjakana ka manomboka androany, masin'andron'androany, tabouret no aoka ho hita eny amin'ny toeram-piasana rehetra na pouf na tsia no hita manerana ny birao eto Madagasikara. Tsy azo atao intsony ny migirisagorisa amin'ireny roller na kiraro misy pneu ireny satria manjary migorisa mitotongana ny fiainana ka halako izao, halako izao hoy aho. Ho an'ireo manana fiara misy pneu efatra kosa dia somary hentitra kely izahay satria tsy maintsy ho esorina avokoa ny pneu an'ny fiaranareo ka ho hita eo ny fihavanana hoe mifanampy tokoa ve ny Malagasy manosika taxibe, manosika tomobilina olon-tsotra, manosika taxi. Aoka ho hita, ho hita ny fihavanantsika Malagasy ka hifanositosika eo tsika. Halako izao hoy aho, halako izao fa firenena mandroso, Madagasikara mandroso, izay ny tamintsika. Amporisihana izany ireo mpanao asa tanana eo Antanimena, eny amin'ny digue 67 mba handraitra gony harona gony maromaro kokoa ho jifain'ireo Malagasy amin'ny vidiny mirary ary misoratra anarana ireo izay hividy an'izany ao amin'ny Minisiteran'ny Kolontsaina. Ao ny toerana hividianana ireo harona gony ireo. Araraotiko eto ihany koa, mon amour taloha, miverena fa tena marary fo be ne za e. Aty mamy, ary mangidy, sakamerimerina agapne, domy ny tany raha mafy be, masina ny tanindrazana. Coupe, vita e! Zay vita ve? Vita e! Tandremo sao gadraina migadro indray anie zao. Efa miomany ihany e! Fanjakana any. Gagazo ty. Alala, alala, alaksa, alala, alala, alaksa.